tiatsika fa ny fahasoavan'Andriamanitra miaraka amintsika. Tiatsika fa ny fahasoavan'Andriamanitra miaraka amintsika no itsikoatsika isandrivaky. Tiatsika miaraka aminy ny fianakaviana no tanketsa ipoirany vocation. Déploie ton cœur et viens nous sauver. Délivre-nous de tout. Fasi sika toa. Fan pashwa manajemantra yarakam sike. Sika fani pashwa manajemantra yarakam sike. Faul raika tokotra isika ao aminy fianakaviana iray ao aminy tsy misy hevitrevitra, ny olo no mampizara indraindray fa Andriamanitra izay soa lay mpiandrony tsara ranolotra ny aina olo raika, ary ao amin'ny fiangonana, ao amin'ny eglizy de sambatra atsika mahasafa an'izay. Olo araiky atsika atambatry ny fanahy masina kamiray, olo araiky ao amin'ny Kristy. Fandaram-pampianarana iarahanao amin'ny son excellence Monseigneur Benjamin Marc Ramarson eto amin'ny radio fanio. Boky Deuteronomy toko fahafito andininy fahaenina ka hatramin'ny faharaikambin'ny folo. Tamin'izany andro izany dia hoy Moïse tamin'ny vahoaka: vahoaka masina ho an'ny tompo Andriamanitra ao ianao. Ianao no nofidian'ny tompo Andriamanitra ao mba ho vahoaka ny manokana eo amin'ny vahoaka hafa rehetra ambonin'ny tany. Tsy noho ianareo mihoatra isa noho ny vahoaka rehetra nefa no niraiketan'ny tompo taminareo sy ny nifidianany ianareo. Vitsy noho ny vahoaka hafa rehetra aza ianareo fa noho ny fitiavany ianareo sy noho ny fankatoavany ny fianianana nataony tamin'ny razanareo dia nentin'ny tompo nivoaka tamin'ny tanana mahery sy navotany tamin'ny trano fanandevozana ianareo dia tamin'ny tanan'ny faraona mpanjakan'ny Egipta. Koa aoka ho fantatrareo ary fa ny tompo Andriamanitra ao no Andriamanitra, dia Andriamanitra tsy mivadika fa maharitra amin'ny fanekena amam-pamindram-po hatramin'ny taranaka faharivo amin'izay ti azy sy mitandrina ny didiny, fa mamaly ankitsirany kosa an'izay mankahala azy amin'ny fandringanana azy. Tsy hitarehidrehitra akory izy ny amin'izay mankahala azy fa hovaliany ankisirano izao. Koa tandremo ny didy sy ny lalàna amampitsipika andidiako anao anio ka tanterahy izany. Izany ary ny tenin'ny tompo isaorana ny Andriamanitra. Angura, angura, ni tupu, ni hulu, ni hulu, ni hulu.
Dai Johnny Apostoli ao mtuku fahefat andin fafitu katam fahenam binful. Ri hava malala. Ao kai fankati sika fan fitiavana diavem nandiamanta. Ar zerehecha tia diavem nandiamanta si malala anandiamanta. Isa titia dia si malala nandiamanta satia nandiamanta di fitiavana. Ar nampiseho ny fitiavany antsika izy tamina ny rahany ny zanany lahy tokana ho amin'izao tontolo izao mba havelona antsika amin'ny alalany. Ary toy izao izany fitiavana izany. Tsy isika no tian'Andriamanitra raha teo fa izy no tiantsika mialoha sy naneraka ny zanany ho sorym-panavotana antsika amin'ny fahotantsika. Ry hava malala, raha toy izany no tiavan'Andriamanitra antsika dia tokony mba hifankatia koa isika. Tsy mbola nisy olona nahitan'Andriamanitra naoviana, fa raha mifankatia isika dia mitoetra ao amintsika Andriamanitra ary lavorary ao amintsika ny fitiavana azy. Ny fananantsika ny fanahiny no hafantarantsika fa mitoetra ao aminy isika ary izy ao amintsika. Ary efa nahita izahay ka manambara fa naniraka ny zanany ho mpamonjy an'izao tontolo izao ny ray. Na iza hanaiky an'i Jesosy ho zanak'Andriamanitra dia mitoetra ao amin'ny Andriamanitra ary izy ao amin'Andriamanitra. Ary izahay efa nahalala sy nino ny fitiavan'Andriamanitra antsika.
Andriamanitra dia fitiavana, koa izay mitoetra amin'ny fitiavana dia mitoetra ao amin'Andriamanitra, ary Andriamanitra ao aminy. Izany ary ny tenin'ny Tompo, isaorana ny Andriamanitra. Tumpo, ah, alleluia, maere. Ah, alleluia, masinte num tumpo, masnie, maere. Ah, alleluia, masinte num tumpo, ah, alleluia. Evangely masina no soratan'ny masindahy Matio ao amin'ny toko faraiky ambin'ny folo andiny fahadimy amby roapolo ka hatramin'ny fahatelopolo. Tamin'izany andro izany dia hoy indray Jesoa: misaotra anao aho raiko, tompony lanitra sy ny tany, fa nanafina ny hevitra ao tamin'ny hendry sy besaina ianao ary nanambara azy tamin'ny tsopo kosa. Eny, misaotra anao aho raiko, fa izano ny sitraponao. Efa nomeny raiko ahy ny zavatra rehetra, ary tsy misy mahalala ny zanaka afa-tsy ny ray, ary tsy misy mahalala ny ray afa-tsy ny zanaka, sy izay tia ny zanaka hanehoana azy. Mankanesa ty amiko ianareo rehetra izay mitondra fahoriana sy vesara-pijaliana, fa hanamaivana anareo aho. Entony jiogako ary mianara amiko, fa malemy fanahy sy manetry tena ao am-po aho, dia hita fiadanana ho an'ny fanahinareo ianareo. Fa mora entina ny jiogako ary maivana ny didiko. Izany ary ny tenin'ny Tompo. Deraneo anao ry Kristy. Izy manokana dia faly mifampiarahaba satria andro ankalazantsika ny fomasin'i Jesoa ho antsika eto amin'ny katedraly moa dia ny alahady no ankalazantsika azy, fa eran'ny diosezy eran-tany dia ny zoma no fankalazana ny fomasin'i Jesoa, ka ankafaliana ary ankaravoana no iarabana antsika mianakavy amin'izao andro ankalazantsika ny fomasin'i Jesoa mpiaro ny diosezisika enganie. Izao fankalazana izao anampy sika voalohany araka ny mahazatra sika asiaro, fa mitempo fotoko sika lay fo fantatra sika fa sy lay tova fosiny ny fo zay banjintsika amin'izao, fa asiaro ary sika fa fo zany hoe ao amintsika tokoa ilay sitrapo ho antsika manambara ny mahasikasika ilay fo tokoa. Ry Kristianina havana dia ilay toetra ananasika fototra mahasikasika, ary fantatrasika koa fa sisy mahalala ny ao am-posika ao fa
Andriamanitra rery ary itsika no mahafantatra azy, ary ao ny toerana izay anaovantsika ny safidy ary hoentintsika manatanteraka an'izay safidy izay, ary ao ihany koa ny toerana ionana sy fanjosika amin'ireo manodidina antsika, ka ingany ho fo velona ny fosika ary fo mitempo fitiavana, satria ny fitiavana no hitovizasika endrika amin'Andriamanitra. Ka azo lazaina ary fa io fo io no mampiombona antsika, mahaolo raika asika. Ka raha mankalaza ary sika ny any de masiaro an'izay, fa fantaro ihany koa araka ny averimberisika matetika, raha matosika mankalaza dia ivelona an'izay fankalazana izay. Fo masin'i Jesoa ary no ankalazaisika ny any ity, ka engany ho masina ny fosika tahaka ny fon'i Jesoa, masina ny fosika raha honenan'i Jesoa. Engany araka ny averimberisika ihany koa mba sy akombre ny fosika, sy akombre ny fitiavatena zay mahatonga ny fosika io manelikilika ny hafa, ka manjary misy ny fitsaram-bazana ary indrisy aza misy ny herisetra vokatry n'izay fitiavatena zay, dia nietraketraka indrisy no manjaka ry potika ny fiarahamonina sy tasony ny mahaolona asika. Ka engany mba ho masina tokoa ny fosika, ka sy ho akombre araka ny volazasika teo, sy akombre ny fialonana. Io fialonana io ihany koa de mahatonga sika manangana rindrina, ka na dia ao anatin'ny fianakaviana aza dia mifanapotika, ary indrisy aza say mamono misy noho n'izay fialonana izay. Engany e mba sy akombre ny avonavona, ka mahatonga sika heritreritra fa sy mila ny hafa isika, na koa mahatonga sika sy mivelona an'izay endriky ny maholona sika izay. Io fosika io ihany koa nefa fantatra sika sara no azerovasika ihany koa ny maharary sy ny mavesatra, ary ny fijaliana sy ny fahoriana hoentisika amin'ny fiainantsika andavanandro. Fantatr'Andriamanitra izany, ka ho indrindra izy manasa sika androany, mankanesa ti amiko ianareo izay manana enta mavesatra, fa anamaivana anareo aho menaramiko fa malemy fanahy sy manitry tenao. Izay tokoa no averimberintsika isaky ny avy manoka tena amin'ny fomasin'i Jesoa sika, zany hoe lay fosika honenan'i Jesoa raha manana fanetretena, raha manana an'izay fahasorana izay sika araka ny vavaka ataosika Jesoa, malemy fanahy sy manetry tena. Raha malemy fanahy tokoa isika dia andovan'ny tany, fantatra sika zany, ary zay ny ezaka ataon'ny tanora, ary zay no lalana azahosika ny asambarana. Sambatra ny malemy fanahy fa andovan'ny tany izy. Raha manana fanaketena tokoa isika de sy mirehareha sy mipoerapoera fa mitady mandrakariva ny sitrak'Andriamanitra, ary indrindraindrindra vonina anompo, ary zay ny lalana nentin'i Jesoa hitondrana ny famonjena, ka izay ihany koa no lalana sy maintsy hoentisika ary mipolotra avy aompo izay fanetretena izay, ary ao anatin'izay ny fahatsorana, ka mazava ny fiainantsika amin'izay, ary dia manatanteraka ny fahamarinana sika, ho marina ny fiainantsika, ary dia rehefa mivelona ny fahamarinana sika dia olo-kendry, ary raha olo-kendry dia mitady anasara mandrakariva ny fiarahamonina, ary dia manana modely isika amin'izany izy. De siza fa i Lucien Boutvachoa zay niezaka tokoa araka ny averimberisika matetika
ny velona an'izay fahamarinana izay, ary dia io no mbola ampitsehivony ny vakiteny voalohany ny bokyny Deuteronoma. Vahoaka voatokana ho an'Andriamanitra ianao, izaho no nifidy anao tanatin'ny maro, ary maniry anao mba hifikitra amiko, ary izaho no nifidy anao ka oka ary mba anana an'izay fitiavana izay sika, aoka eo anivosika mandrakariva Andriamanitra, ary eo anivosika izy raha miezaka isika azapa ny fitiavany araka ny voalazany vakiteny faharoa dia ny taratasy ny masindazoany izay manantitranitra amintsika fa Andriamanitra no tisika mialoha. Ka raha Andriamanitra ary no tisika mialoha, inona no amatipatotra atsika fa aoka isika ivelona ao amin'Andriamanitra, miaraka amin'Andriamanitra ary amin'ny alalan'Andriamanitra tokoa, ary izay no lalana hitondra antsika amin'ny tena fiainam-baovao izay irisika amin'izao fandalinam-ponoana izay irahantsika manao izao. Matetika isika manolaza ihany koa fa isika izao no Kristy mpiarabelona, isika no Kristy eo anivon'ny mpiarabelona amintsika, ka anjarasika ary no mitondra ilay fon'i Jesoa izay mampibaribary ny famindrapon'Andriamanitra. Ka araka ny fantatrasika, isika no mpiarabelona amin'ny olona amin'izao, ka oka ary ho sapela ny famindrapo isika. Inona moa ny dikan'izay? Ny sapela izay atonin'olona mankanesa ty amiko ianareo izay manana enta-mavesatra, oka ho atonin'olona isika ka asapahan'olona fa amin'ny alalan'ny fiainantsika manontolo dia ahitan'izy ireo an'izay fitoniana ao am-pon'i Jesoa, ahitan'izy ireo lay fitiavan'i Jesoa izay ny sapelan'ny famindrapo. Ary dia isika siraikiraika amin'ny toerana misy isika ao amin'ny fianakaviana eglizy kely, ao amin'ny fiarahamonina, eo anivon'ny eglizy fiombonana, eo anivon'ny eglizy fototra, aoka ho fo ny Jesoa tokoa isika, lay fo izay mampibaribary ho isika teo ny famindrapon'Andriamanitra. Ka azapahan'olona fa eo anivony tokoa Andriamanitra, ka raha eo anivony tokoa Andriamanitra, miova ny fiainany ka ho fiainana mahazanak'Andriamanitra. Ka raha fiainana zanak'Andriamanitra tokoa ny fiainany, dia ao anatin'ny fampazakana ny rariny izay, ary dia analavitra ny lainga sy ny fitapitaka, fa ampanjaka ny fahamarinana tokoa sy ny fihavanana, ary dia iezaka amolaka ny tenany, hiala amin'ireny fialonana, hiala amin'ireny avonavona, hiala amin'ireny fitiavatena ireny, ka hikasaka kosa an'ilay sitrak'Andriamanitra. Ary ny sitrak'Andriamanitra dia ny asambatra sika, sambatra ny malemy fanahy, fa andovan'ny lanitra izy, aokary ny fosika itoerany izay fahalemem-panahy izay. Ary engany ho feno fanetretena tokoa isika, ka ahay anompo an'ireo manodidina antsika, fa indrindra ireo voahilikilika, ireo mahantra mitady famonjena. Ary dia maro ny fahantrana amin'izao, ao ny fahantrana ara-nofo fantatrasika izany, ao ny fahantrana ara-tsaina izay mangezany maro amin'izao fotoana izao, ary indrindra indrindra ao ny fahantrana ara-panahy. Ka engany ny fony ny Jesoa anenika an'izao tontolo izao amin'ny alalany isika sirairay avy, ny fosika no zary fony Jesoa mitempo eo manodidina antsika, ka isika ny ilaza tahaka nataon'i Jesoa, mankanesa ty amiko fa anamaivana anareo ao, anamaivana n'izay rehetra
fizaliana sy fahoriana eo anivon'ny fiarahamonina ny fiombonantsika amin'ny fomasin'i Jesoa, ka amin'izay hiasa amin'ny alalantsika tokoa iny fon'i Jesoa, ka isika no zary Kristy miara-belona amin'olona, aoka tanteraka izany amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka sy ny Fanahy Masina. Amen. Tsy atsika fa ny fahasoavan'Andriamanitra miaraka amintsika. Tsy isika fa ny fahasoavan'Andriamanitra miaraka amintsika, noho izy atsika isanjivaky iasantsika miaraka aminy. Ny fianakaviana no tanketsa ipoiran'ny vocation. Déploie ton cœur et viens nous sauver. Délivre-nous de nous. Délivre-nous de tout. Fasisika toa fanfasoavan'Andriamanitra miaraka amintsika. Sika fani fasuava na jamani tia. Yaraka misika, nuitu wa siki sanjivaki. Sia satsika miaraka mini. Faul raika tkocha disika, awam. Fenaka vina rai awam. Simishev trev, ni ulu numapzara njainjai. Fa Andriamanitra Jesoa lay mpiantony tsara ranolotra ny ainy olo raiky, ary eo amin'ny fiangonana, ao amin'ny eglizy, dia sambatra antsika mahasafa an'izay. Olo araiky antsika atambatry ny fanahy masina kamerey, olo araiky ao amin'ny Kristy. Fandaram-pampianarana iarahanao amin'ny son excellence Monseigneur Benjamin Marc Ramarson et ton radio compagnie. À toi le roi visible, à toi Dieu seul, à toi Dieu.